If you're tired, you can lay on the floor. Raha ohatra reraka ianao dia afaka mitsilailay eto amin'ny korotana. How are you doing? Manao ahoana ianao tompoko? Hey, I'm always thinking of him. Mieritreritra momba anazy foana ako. Yeah. How are you doing? Are you fine? Salama ve ianao? Fine. Ao tsara? Hallelujah. Good to see you. Faly indray miaraka aminareo tompoko. Some of you are friendly. Sasany aminareo sarika. Some of you look like you're baptized in lemon juice. Sasany aminareo poizinareo ohatran'ireny olona natao batisa tao anaty ranona voasary makirana ireny. Smile and make the devil nervous. Fa mitsikitsikia ianao dia alao tena hosorena mihitsy ny devoly. He doesn't know what you're going to do. Tsy fantany izay zavatra ho ataonareo tsiny. Hallelujah. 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 Oh, Rabashakiyante. Hallelujah. Hallelujah. Let's lift up hands. Let's pray in tongues. Harabashukaya. Vavay ianao vavay amin'ny teny tsy fantatra. Yes, yantarayata. Yerabarayakayanta. Rikaya rabara. Eya yakara. Shakiyata. Hallelujah. My buddy here. Where's your wife? She's at home. Because I see a picture. Satria mahita sary I see two horses next to one another. Mahita ako soavaly anankiroa mipetraka mifanakaiky. And they're pulling. Dia avy eo zareo misintona running. zavatra. Mihazakazaka. They're together. Fa miaraka foana. But the Lord says that the enemy is trying to bring separation. Fa zao ny tenin'ny tompo hoe ny fahavalo dia miezaka mitondra fisaratsarahana. The Lord is putting you together. Fa ny tompo kosa dia misintona an'ireo anankiroa ireo mba hiaraka. New unity. Fifandraisana New vaovao. harmony. Firaisan-tsaina vaovao. New peace. Filaminana vaovao. Fiadanana vaovao. New vision. Vision vaovao. For your family. Ho an'ny ankonanao. How many children you have? Firy ny zanakareo moa? 5. 5. Okay. Are you finished now? Vita zany ny tapitra hatreo. Are you sure? Tena azonao antoka. I don't know the Lord's idea. Because I see still a twinkle in his eye. Satria mahita fa mbola mamirapiratra mihitsy ny masonao Is your first one a boy? Lehilahy ny What's his name? Isa ny anarany? Nirina. Desire. Nirina. Irene, okay. Irene. Because there's a blessing on him. Satria misy fitahiana eo amin'ny fiainany. And the Lord called him Ary ny tompo miantso azy for mighty things. ho amin'ny zavatra tena goavana. You must know it Mila fantatrao zany. and train him accordingly. Ary dia manofana azy arak'izay. Train him to be strong. Tena izao ny manofana azy mba Train him to hatonga be in anazy the word. ahery. Mba ho araka ny teny. Train him to pray. Ampianaro izy hivavaka. Show example. Dia mampisehoa ianao ho modeliny. Because you're raising up a leader. Satria ianao manangana mpitarika. Show him how to lead. Dia aseho ialina azy zany hoe How to have fitariana zany. compassion. Ananany tena hoe fonena. How to take care of the weak. Hoe ahoana ny fomba fikarakarana ny olona malemy How to be strong in the storm. dia ahoana ny atonga anao tena hoe mahery ianao ao anaty tafidrivotra. Teach him to pray. Ampianaro izy hivavaka. Show him. Aseho aminy ohatra zao Show him. hivavaka zany aseho azy zany. Give him time. Ameo azy amela Amen. fotoana hitombony. Hallelujah. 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 Okay, how many children you have? Firy ny zanakao? 4. Efatra. Okay.
There's a blessing on your second daughter misy fitahiana ao amin'ilay zanako faharoa that's very unique. tena tsy misy tahaka azy, Very unique. tena unika izy. All your children are special. Spesiala daholo ny zanako But number rehetra, two, fa le faharoa she has a special blessing. dia manana fitahiana manokana. You will see Ahita ianao how she will change many people. fa tena hanova olona maro izy. She's called Natsony to izy be a prophetess of change. mba ho mpaminany ny fiovana. She's strong, Mahery izy she's wise, manam-pahendrena she'll be the leader in the house. ary ho mpitarika ao an-trano. Okay? Special blessing. Tena hoe fitahiana miavaka. Do not be concerned about her. Do not be concerned about her. Aoka ianao tsy hoe hiasa loha mikasika aminy, Because God Himself satria Andriamanitra mihitsy takes care of her. no mikarakara azy. Amen. Amen. Your first one Le voalohany is a blessing on her too. dia misy fitahiana koa eo aminy. She's a wild horse, Fa izy dia tahaka an'ireny soavazy ireny. but God will tame her. Fa Andriamanitra no hife azy. God will break her in, Andriamanitra no hitondra azy aho tafiditra tsara. and she will pull the coach of God. Ary izy no hitarika amin'ny mahakoatsy an'Andriamanitra anazy eo amin'ny For a fiainana. moment, Misy it will fotoana look as if God is breaking her. dia ohatrany hoe tena hoe torotoroan'Andriamanitra izy. Do not be concerned. Fa aza miasa alohany amin'izany. God knows what He's doing, Fantatr'Andriamanitra ny ataony. and He's breaking her in. Ary izy dia tena hoe manorotoro azy tahaka izany mba hahatonga anazy ho To be tafiditra one of tsara. His prize horses. Satria amin'izay fotoan'izay izy dia lasa soavaly tena sarobidy. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Okay, you say you got 4. Izy ianao hoe efatra ny zanakao Okay, that's good. Actually 5, but here we have 4 with us. Okay. dimy moa ny totaliny Hallelujah. fa efatra zany. Hallelujah. Alleluia. And you will be grandmother. Ary dia ho bebe ianao Hallelujah. Alleluia. Pastor Joe, Pastor do you want a word? ianao hoe mila miteny? I'll give it to you Saturday. Aleo fa omeko anao amin'ny sabotsy ny teny ho anao. Amen. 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 Not today. Fa tsy What is androany. your name? Iza ny anaranao? Oh, she got a beautiful smile. Tena tsara be ny tsikinao. She's full of the joy of the Lord. Feno ny fifalian'ny tompo izy. But you easily cry Kanefa ny ianao mora mitomany because you're tender-hearted. satria ny fonao fo zay fo mora tohina. God gave you that tender heart. Ary nomen'Andriamanitra anao zany fo mora Never be tohina zany, ashamed of your tender heart, fa aza mba mahamenatra anao zany. because you're also the one who laughs the loudest. Satria ianao ihany koa no olona izay tena hoe iome ikakakaka faran'izay mafy indrindra. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. But God gives you a compassion Fa amen'Andriamanitra for the fonenena poor, ho an'ny mahantra, for the downtrodden, ho an'ireo izay for those vohitsakitsaka, who are not saved. ho an'ireo izay mbola tsy voavonjy. Is that true? Marina zany sa tsy marina? It's growing. Fa mitombo zany. It's growing. Mitombo zany. It's growing. Mitombo zany. Hallelujah. Alleluia. How are you doing? Manahoana ianao? What's your name? Iza amin'ny anaranao? Niuneny. I'm sorry because I know her for many years. Tena azafady fa adiniko fa tena efa nandritra ny taona maro izy nifantatro. She loves God very much. Tena tia be an'Andriamanitra izy. Hallelujah. Are you single? Alleluia. Ianao moa mbola reny tsy manambady Yeah, she's a widow. It's a widow, yeah, because I see she will marry. I feel my spirit she will marry again. Tsapako fanako sy hanambady indray ianao. Because the Bible says the young widows must marry again. Satria zany ny tenenin'ny Baiboly tsy inona hoe ny olona mpitondra tena kanefa mbola tanora dia hanambady indray. But don't be rushed. Fa zao aza miazakazaka amin'izany. Don't run after Ishmael. Oka tsy azakazaka hamonjy Ismael. God sending Isaac. Fa Andriamanitra mandefa ny Isaka.
The right one. Ilay tena izy. Are you happy? Faly ve ianao? Amen. Amen. Invite me. Asaony izy But make lots of food dia anaova sakafo be da be because Pastor Joe and myself, we eat a lot. satria zahay sy pasteur Jao tena mahery misakafo. Hallelujah. Hallelujah. My brother, Rahalahako, what's your name? iza ny anaranao? Ianao? Kiw. Kewel. Well, okay. Is that your mother? Mamanao izy. She loves you so much. Tena tiany mamanao be ianao. You know that? Fantatrao ve izany hoe tiany be ianao? Her biggest desire Ny faniriana lehibe indrindra that you'll be a man of God. Aminay dia ny atonga anao ho lela an'Andriamanitra. Is that true? Marina izany, tsy izany ve ny faniriany mamanao? That's her prayer. Izany ny vavaka ataon'ny mamanao. And that's what you want to be too. Ary izay koa ny tianao ahatongavana. Be bold. Aoka ho sa, Be strong. aoka ahery, Rise up. tsangana, Run. miazakaza. Take possession. Raiso ny fanananao. God called you to be a man of God. Satria natsoan'Andriamanitra ho lela an'Andriamanitra ianao. Amen. Amen. Who else is here? Iza koa ny eto. Stand up. Tsangana. Come here, Mandrosoa ty to. please. Azafady. I asked who else is here? Nobody. Hoy zako hoe iza koa ny eto. Only Dia him. ohatrany hoe tsy ny nanoana an'izay. How are you doing? Izy ihany Are ny you eto. fine? Ao tsara ianao. I see something. Misy zavatra hitako. I see the yoke of lack and poverty over your family is broken. Ny zavatra hitako dia ilay zioga ny fahantrana eo amin'ny ankonanao dia tapatapaka. It's coming many generations. Ary efa nandritry ny tanànaka maro zao ny But zavatra izany. today, Fa androany, today is broken. dia tapaka izany. No more Tsy izany intsony. lying in the sand. Tena efa miraraka amin'ny tany izany. Broken. Ilay zioka. And you will not only be blessed, Ary tsy hoe ianao ihany ny voata. God called you to be a blessing to many. Fa natsoan'Andriamanitra ianao ho fitahiana ho an'ny maro. Say broken. Tenena manao hoe tapatapaka. Would you agree? Izantsika mirasaina amin'izany. Amen. Amen. No more. Tapatapaka tsisy tsony So ny you're the fahatra. only one who's here. Ianao reny ka ny eto. Hi. Who are these other ones? I can't. Fa iza koa ny eo. Hallelujah. Hallelujah. I need I will sit here. I will sit here. I will sit here. You know, I injured my leg, so I can't stand so long. Afaka mipetraka eto ako. Tsy izany fa naratra ny tongotra dia tsy afaka mitsangana ela. I want to tell you a story. No, I'm good here. Can I sit here? Afaka mipetraka eo izy, tsy maninona. This is a sound foundation. Ity zany ny fototry ny feo. Hallelujah. Hallelujah. I want to tell you a story. Misy tantaraiko anareo. This really happened. Ary tena zavatra nitranga izy ty You know, talking about him. Niresaka momba anazy moa tsika teo. Long time ago, Taloha fa iny I was very, very poor. dia tena nahantra be ako. And I had old car. Dia efa tota be mihitsy n'le fiarako. Very old. Tena tota zany And this car Dia io fiara io kept breaking. simba dia simba indray dia simba indray dia simba. And I prayed. Dia vavaka. Then it breaks again. Dia mbola simba ihany le Then izy. they fix it. Dia amboarina. Just paying out. Dia lany vola amin'le izy. Mandoa vola foana. So I prayed. Dia mivavaka ako. And one day, Dia indray andro the Lord spoke to me. dia nitamiko ny tompo. He says, Johan, Hozy izy manao hoe Johanna, am I in restoration or am I in renewal? moa ve za amin'ny famerenana amin'ny loniny zavatra simba sa za koa lay manao zavatra vaovao. So what do you think?
dia araka ny eritreretrareo inona ny ataon'Andriamanitra. Is God in renewal Izy junior or the restoration? amin'ny fanavaozana ho zavatra ho vaovao izy sa amin'ny fanamboarana zavatra iverina amin'ny loniny. Renewal. I wanted God Za koa mila Andriamanitra to restore my old car. amerina amin'ny loniny an'ilay fiarako efa tranainy. He said, no. Dia hozy izy hoe I want you to have faith tiako ianao hanana finoana. for a new car. Finoana tômôbilina vaovao. When you're poor, Fa rehefa le mahantra ianao a new car is impossible. dia ohatrany hoe tsy ho tanteraka mihitsy zany hoe tômôbilina vaovao How zany. will you do it? Ahoana koa ny azonao tômôbilina But I vaovao. believe God. Dia nino an'Andriamanitra And not too long after that, dia tsy ela taorian'izay reto brand new Toyota. tena Toyota vaovao jojopilina. Listen. One of the most important lessons of my life. Anankiray tamin'ny lesona manantanja lehibe teo amin'ny fiainako zany. In ministry, Ao amin'ny asa fanompoana we try to restore people. dia miezakitsika mamerina ny olona ho amin'ny loniny. Actually, Ny tena izy we anefa need to renew people. mila avaozitsika ny olona. Because the Bible says, Satria izao no tenenin'ny when you Baiboly. give your heart to Jesus, Rehefa manolotra ny fona ho an' Jesosy you ianao are a new creature. dia lasa olona vaovao, zavaboary vaovao. So a lot of our ministry, Ary tsy ao amin'ny asa fanompoana ihany. what happened when you were 4 years old? Inona mitranga raha ohatra ka 4. rehefa efaptaona ianao. Tell me about your previous marriage. Mba tantara ho anao hoe nanahoana ny tokantranonao teo aloha. Who hurt you in the past? Iza no nandratra anao tamin'ny lasa. We try Miezakitsika to fix what is not fixable. mba anamboatra anay zavatra tsy azo amboarina. Those things happen. Dia misy zavatra mitranga. You were raped. Ohatra hoe na You were olana divorced. ray, na hoe ny You were tsara-panambadiana rejected. na hoe nahilikilika ny olona You were ray, abused. na hoe nararotony olona ny olona ray. Sy ny sisa sy ny sisa. Sy ny sisa sy ny sisa. God says, Hozy Andriamanitra hoe I want you to die. tiako ianao ho faty. Because Satria if something doesn't die, raha tsy maty ny zavatra anankiray it cannot be resurrected of dia Jesus. tsy afaka no atsangana amin'ny maty zany ao amin'i Jesosy. Now it's very quiet here. Ohatrany lasa mangina be tsika eto zany We try to fix the old car. miezakitsika manamboatra an'le tômôbily efa tota. We cry. Tomanitsika, We weep. midradradradytsika, We experience pain. mahatsapa tena manaintaintsika. For what? Fa inona ny antony For trying iainana to izany? keep an old man alive. Mba ezahana ahatonga an'ity olona efa tranainy ity ho velona. Ny antony Old anaovantsika woman. izany. Na hoe vehivavy She's full of efa cuts. tranainy. Ya atao daholo ty rehetra Full of fiamboarina ny zavatra. bandage. Efa feno tapatapaka, tritritra, maradratra, feno bandy, pansement. We try to keep them alive. Ezahantsika ny hitahiry an'ireny olona ireny mba ho velona. No! Tsia! Die! Ao koa ho maty. So God can renew you. Mba hahatonga an'Andriamanitra hanome an'ilay vaovao. That's why we call the reborn Zay no mahatonga antsika amin'ny teny manao hoe teraka indray experience. amin'ny fanahy. Jesus said to Gamaliel Zao no tenenin'ny Jesosy in John 3, tamin'ny Kornelio amin'ny jona 3. you must be born again. Hoe tamin'ny Nikodemosy azafady, tsy maintsy church ateraka indray ianareo. is wasting. Ny fiangonana dia mandany fotoana, mandany lany fotoana na mandany lany kely. Time, Ny fotoana energy lany fotsiny. on Ny hery lany fotsiny. reparations and restoration. Fanaovana
réparation amin'ny fanaovana zavatra mba hoe amplamindamina zavatra You anankiray. go to the garage. Lasa ianao makao amin'ny garage. Your car is there. Eo ny tomobilinao. Old. Tranainy. Go. Lasa ianao. Please fix it. Mbo amboary rety e. This car is very old. Tena efa tranainy loatra ty tomobily Renault ty. 4. Renault 4. You can look right through. Io. Mijery ianao misy goka eo amin'le fasiana tongotra eo. Please keep it going. Mba ataovy re izay hampandeha an'ity e. I'll put my feet through and I will walk a bit. Rehefa mametraka amin'ny tongotra ao ako dia ilatsaka le Or I'll fametraka break. tongotra. Na dia le frère. Put a petrol in there with, Arotsaka ny essence-ako. you know. The guy says, no. Ozy izy le garagiste We hoe got a better plan. manana planina vaovao Come. zay. You go around Lasa ianao mandeha mihodina. to the showroom. Lasa ianao makao amin'ilay toerana fampisehoana an'ilay tômôbila vaovao. There's the nice ones. Misy tômôbila tsara izy zany. They go over there. Dia lasa ianao makany. You open the door. Dia sokafanao varavaran'ilay fiara. I smell nice new car. Tena henoko mihitsy ny fofon'ilay tômôbila vaovao. It's yours. Anao io. It's yours. Anao io. It's the key. Tia ny lakile. Take it. Raiso zany. In. Alefa avelo. Hum. No. Hum. Good. You sound like old car. Ohatra tômôbila tranay no ny feoko. Halleluja. Halleluja. Lesson of my life. Lesona ndraisiko teo amin'ny fiainako. After that, Taorianan'izay I forgot sometimes. dia indraindray adiniko. And try Dia mbola miezaka ihany to work on old people, mba hitahiry an'le olona efa tranainy. old cars, Ny tômôbila and tranainy. every time Ary amin'ny fotoana rehetra the same thing. rehefa mitrangy zany zavatra zany Waste of time, dia fandaniam-potoana, waste of money, fandaniana vola, waste of energy. tena fandania-kery. God Andriamanitra is in renewal. dia tsy hoe manavao fotsiny. This morning, Amin'ity marain'ity I want to give you faith dia hanome anao finoana izy to believe on new things, mba ino andreo zava-baovao, new life, fiainana vaovao, new marriage, fanambadiana vaovao, new house, trano vaovao, new car, tômôbila vaovao, new clothes, fitafiana vaovao, new shoes, kiraro vaovao, new glasses, solomaso vaovao, new teeth. nify vaovao. Is it true? Marina zany a. It's funny, Mahafinaritra le izy but it's true. fa tena marina. It's funny. Ohatra ny mampime. That's like old woman. Ohatra ny hoe vehivavy efa Trying to look mahazo azo nice. taona dia te ho tsara ny paoziny. Eventually, Dia avy eo nefa God says, Stop! stop! Ajanony I zany. want to give you a new face. Zako te hanome endrika anao endrika vaovao. Ay! Woo! It'll be nice. Mahafinaritra zany a. God's in renewal. Andriamanitra dia ao amin'ilay vaovao. I've got 15 minutes. 15 minitra ny It will ananako. change your life. Zay hanova ny fiainanao. Come next week. Come next week. Tongava amin'ny herinandro ambony. But let's do it now. Fa alao raha nga tsy andrasana an'izany fa andao God fotsika izao. Andriamanitra is in new things. dia ao amin'ny zava-baovao. He said, Hozy izy manao hoe you cannot put new wine tsy afaka atao ao anaty in old wineskins. tsy ny hoditra tota ny divay vaovao. I can see you're not drinking. You can't even say it. Ohatra ny ny sotro ny ako dia tsy voateniko mban'ilay izy. You can't put new wine Tsy afaka alainao a divay vaovao in
old wineskins. dia ataonao ao anaty sy ny hoditra The Holy Spirit ny fanahy masina is new wine. dia divay vaovao. The new life, Ny fiainana vaovao a new wine. dia divay vaovao. Miracles, Ny fahagagana new wine. dia divay vaovao. Abundance, Ny fiainana be dia be new wine. dia divay vaovao. He says you can't put that Dia hozy izy manao hoe tsy afaka alainao le zava-baovao io a in old wineskin. dia ataonao ao anatiny sy ny hoditra What's the tranainy. wineskin? Inona zany hoe sy ny hoditra tranainy zany? It's me. Za le It's izy. you. Ianao, You. ianao. So God wants to put his new wine. Dia Andriamanitra te handraraka an'le divainy On vaovao you. a ao aminao. Your old wineskin. Fa ilay sy ny hoditra tranainy a Puts it in. dia ararany zany le Bible says it will divay burst. vaovao. Anjary potika ilay sy ny hoditra satria tranainy. God will not do that to you. Tsy ho ataon'Andriamanitra. He says- zany. Hozy izy manao hoe Get a new wineskin. manana sy ny hoditra vaovao. Change your thinking. Ovay ny fomba fisainanao. Renew your mind. Avaozy ny sainao. Renew your mind. Avaozy ny sainao. This is the wineskin. Ity a ilay sy ny hoditra. Now, Dia zao God blesses his will. Andriamanitra dia mitaha ny sitrapony. If you want to be old wineskin, Raha ohatra ianao te hijanona ho ilay sy ny hoditra tranainy. bless me, God. Taio Andriamanitra. Bless me. Taio a. Nah, Ah, I don't bless old wineskin. za koa tsy mitsodrano a tsy mitahy a sy ny hoditra tranainy. Zay. But I need you. Andriamanitra mila anao a. So sorry. Oh, miala tsiny a. I don't bless old wineskin. Za koa tsy mandrotsaka fitahiana ao amin'ny Old sy ny hoditra wineskin tranainy. Ny sy ny hoditra Throw away. tranainy natao ho is ariana. worth nothing. Tsisy ilana azy. I want you to be a new wineskin. Tian'Andriamanitra ianao a ho sy ny hoditra And I vaovao. want you Ary tiako ianao hoe Andriamanitra to do new things. anao zava-baovao. Some of you, Misasany amintsika you are doing exactly the same things as 20 years ago. dia manao a lay zavatra efa nataonao a efa 20 taona lasa taloha tany. Iny foana. Change! Miova Do a new thing. manova zava-baovao. Because God Satria Andriamanitra is doing a dia new manao thing. zava-baovao. You want to be part of what God is doing? Tianao ve ianao a ho anisan'ny olona izay mitondra fiovana? Do a new thing. Manaova zava-baovao. If I want to do a new thing, Raha zako ny tianao zava-baovao, will it look the same as yesterday? raha ohatra ka mbola le zavatra tranainy nataoko taloha ihany no ataoko, Last week? le zavatra nataoko tamin'ny herinandro lasa, tsy mety. Some of you, Ny sasany amintsika you speak in the same tongue. dia mbola lay fiteny amin'ny teny tsy fantatra efa 10 years now. nataontsika andritra ny 10 taona zay foana. Some of you got the AK-47 tongue. Ny sasany a efa manana AK-47 fomba fiteny amin'ny teny tsy fantatra. Tahoana moa. Some of you have the old wheel tongue. Ny sasany indray a dia ohatran'ireny le pneu efa tranainy be reny a, zay ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra. Chi, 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 chi. Tsi. Change your tongue. Miova amin'ny fiteny tsy fantatra. Get a new tongue. Aoka ahazo andray fiteny amin'ny teny tsy fantatra vaovao. Some of you Ny sasany pray the amintsika same prayer dia le vavaka efa fanaony ihany no ataony for 20 years. nandritra ny 20 taona. Change your prayer. Ovay le fivavaka ao. Some of you, Fa tsy le ohatran'izay. you look like lemur.
Lemur. ohatran'ireny lebo reny Change your prayer. ovay ny vavaka ataonao. Some of you are singing the same songs. Ny sasany amintsika le hira efa fatao reny ihany ny rainy. Get a new song. Anao mandray hira vaovao. Some of you Ny sasany amintsika are dancing the same dance. dia mbola manao le dansa tranainy reny ihany le fatao reny ihany. Stop it. Ajanony zany. Get a new dance. Aoka ianao ahazo ity vaovao. Some of you are smiling the same smile. Ary ny sasany amintsika le fitsikina le fitsiky fanaontsika reny ihany ny ataontsika. Hello. Nahoana How are you doing? manahoana ianao? Oh, wonderful. Mahafinaritra. Stop it. Ajanony Get a zany. new smile. Aoka ianao ahazo tsiky vaovao. Try it. Dia izao zany. The side. Right now. Amty ilany ty, amty ilany ty. One, Tsara le tsika. two, Ray, roa, telo. three, Alefaso amin'izay ny tsika smile. vaovao. Mitsiky. Look like you have pain. Olona mitsiky nefa manaintainy reny. Pastor Joe, try again. Pasteur Jao avereny zay. Yeah. Zay vao mety. Pastor Vulu, let me see. Pasteur Vlolona andraso jereko. Let me see. Ah, that's new one. That's new. Zay vaovao zao. Pastor Hutch. Pasteur Yatsy. You need prayer. Mila vavaka ianao. Do something new. Manaova zava-baovao. Because God Satria Andriamanitra wants to give you a new life. dia te hanome anao a fiainana vaovao. Some of you have to change your greeting. Ary ny sasany amintsika mila manova ny fomba fiarabana. When you see your wife, Rehefa hitanao ny vadinao. hello. Ahoana e. Yeah. Change it. Ovay zany. Get yourself some roses. Meo rozy izy. Put in your mouth. Ataovy eo amin'ny vavanao ny rozy. Hello. Ahoana. You'll be amazed Ho talanjona ianao. if you do one thing new. Raha vao manao zavatra anankiray vaovao How your ianao a. whole life can change. Dia tena iova daholo ny fiainanao Some rehetra. of you need a new job. Ny sasany aminareo mila asa vaovao. One amen. Amen anankiray izy zany a. Some of you just need a job. Sasany aminareo a zao izy tena mila asa. Do something new. Manaova zavatra vaovao. Talk in a new way with your spouse. Manaova fomba fiteny vaovao amin'ny vadinao. Go and take out the trash. Change. Ovay zany. Because repentance Satria ny means fibebahana change. dia midika hoe fiovana. Means new. Midika ny hoe fibebahana dia vaovao. New. Vaovao. New. Vaovao. Some of you Sasany amintsika need a new business. dia mila fandraharana vaovao. Amen. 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 Yes. Hallelujah. Halleluja. You know what? Hitanao a, If you do it, raha ataonao zany God will back you up. dia Andriamanitra mihitsy manohana anao avy ao aoriana. Because if you live your life Satria raha iainanao ny fiainanao without renewal, kanefa ny tsy miaraka amin'ny fiovana you need no faith. dia tsy mila finoana ianao. Renewal takes faith. Satria hitanao ny fiovana ho vaovao a dia mila finoana. And faith pleases God. Ary ny finoana zany a dia akasitrahan'Andriamanitra. Try a new lipstick. Mividiana lokomena vaovao. New hairstyle. Ataovy ny style vaovao amin'ny volonao. New attitude. Aoka ianao a manana fomba fiaina vaovao. Toe-po vaovao.
I will tell you a joke. Misy vasivasy aho tantaraiko anareo. How do you get new? Ahoana ny ahatonga anao ao vaovao? I made up the story. Niforoniko ty tantara ty. In my area, cutting your hair is very expensive. Hitanao zany manapa-bolo zany tena lafo be. Whether you have a lot of hair, Raha vao matevina mbolo ianao, little hair, na ianao matevim-bolo, na ianao manify volo, 25 euros dia 25 euro manapa-bolo. plus tip. Miaraka amin'ny cadeau. So I go to the hairdresser. Dia lasa ako nakany amin'ny lay mpanapaka volo. I say, cut my hair. Dizako hoe tapao ny voloko. Yes, sir. Eny tompoko. How much will it be? Dia ohatrinona le izy? 25. 25. What? Ahoana? There's about nothing. Efa ila tsy isy eny le volo e. It will take you 3 minutes. Zavatra 3 minitra dia vitanao. Sir, Tompoko. it's not the amount of hair, but I have to walk so far to find it. Tena tsy hoe le abetsaky le volo malafo azy fa tena mila mandehandeha mitady sy mikatsaka mihitsy vao mahita an'le volonao. But I want a new hairstyle. Ka zany ke te hanao mba style tsaha vaovao le voloko e. So there's a picture Dia eo zany misy of a sary. guy and he has this bun on his head. Dia sarina lehilahy anankiray izay tena matevina be ny volony eto tapony eto. Okay. Dia eny ary. Cut my hair like that. Zao tapao ohatran'io mihitsy ny voloko. I want to have bun like that on my Dia head. tiako mihitsy izy le tena songadiny eto mihitsy ny eto ambony eto ny I voloko. go to Madagascar Za manko any Madagasikara and I want to give people smiles. dia tiako ny olona mba hitsiky mihitsy. He says, wait. Toy izay izy andraso. He says, sir, Tompoko you don't cut a bun, zahay tsy manapaka an'ilay volo misavovony eto ambony. you grow a bun. Fa ianao no mampitombo an'ilay volo mba hatonga an'ilay izy savovony eto. But I want a bun. Ka zao zany ke tena ilaiko I mihitsy le pay volo misavovony 25. eto. Zako landody da 25 euro. Sorry, sir. Miala tsiny re tompoko. And the same, Dia ohatran'izay koa. to renew, Ny hoe miavao. all of us think you have to cut. Isika rehetra mila manety. But if you really want to be new, Fa raha tena ho vaovao, tianao ny ho vaovao, you have to grow. dia mila mitombo ianao. You grow Mampitombo in ianao. the spirit of renewal, Ary mitombo ao amin'ny tontolo ara-panahy. in the attitude, Ary ao amin'ny toe-ponao. in the faith, Ao amin'ny finoanao mila in the mitombo. power. Amin'ny hery mila mitombo. Grow. Ary mila mitombo. Grow. Mitombo. You grow. Mitombo. You understand? Azonao ve? You understand? Azonao ve? God is in renewal. Andriamanitra dia ao amin'ny fanovana vaovao. No old wine, Tsy mila an'izany hoe divay tranainy izay. no old socks, Tsy mila an'izany hoe bakiraro tranainy izany. no old t-shirt, Tsy hoe t-shirt efa tranainy. a coffee spot on it. Dia misy tasy eto. New, Fa vaovao. new, Vaovao. new. Vaovao. Because you can only please God with faith. Satria amin'ny finoana ihany no ahatonga anao ho akasan'Andriamanitra. I want to do a new thing. Ozy izy manao hoe te hanao zava-baovao The old things have passed away. efa lasa ny zavatra taloha. Revival Ny fifohazam-panahy is the people of God doing a new thing. dia ny vahoaka an'Andriamanitra manao zava-baovao. God Andriamanitra is looking for people dia mitady olona who want to do new things. izay te hanao zava-baovao. He wants to bless your new business, Tiano tahina ny fandraharana vaovao ataonao. your new car, Tiano tahina ny tômôbilinao vaovao. your new life, Tiano tahina ny fiainam-baovaonao. your new finishing. Tiano tahina ny fanimitanao New ara-dalàna clothes. zavatra rehetra. Tiano tahina ny fitafianao vaovao. Smile. Tiano tahina ny tsiky vaovao anao. Your new attitude. Tiano tahina ny
fomba fiainana vaovao ny toe-pona God vaovao Andriamanitra is waiting dia miandry for those who want to stand up. ho miandry an'ireo zay te hitsangana. No more Efa ampy zay the old things. ny zavatra tranainy. I stretch myself out. Za kosa dia manitatra ny Forward. fijeriko mandroso What's new? miaraka amin'ny zava-baovao. Fresh. Zava-baovao Good. velona tsara, zavatra tsara, Healthy. zavatra mahasalama In tsara Jesus' name. amin'ny anaran'i I Jesosy. want every eye to be closed. Tiako any masontsika rehetra raha Who of akipitsika. you want everything in your family to change? You want Iza a new amintsika family. no mila zavatra rehetra eo amin'ny ankonantsika mba tena iova ho vaovao. Tianao ho Lord, vaovao you mihitsy see zany the ankonanao hands. zany. We Tompo, pray this hitanao morning ireo tanana mitsangan'ireo fa afak'izay amin'izao maraina izao for a new spirit, ho amin'ny fanahy vaovao, new anointing, ositra vaovao, new power hery vaovao in our families. ao amin'ny ankonanay. Okay. Amen. Who of you want a new business? Iza amintsika mila fandraharana vaovao, tsangano ny tanana. Lord, you see the hands. Tompo, hitanao ireo tanana Bless them. mitsangan'ireo, taio New ireo, ideas, mila hevitra new vaovao ianao. opportunities. Aoka tena misy fisokafana vaovao In Jesus' name. amin'ny anaran'i Jesosy. Bless them. Taio izy ireo, Provide for them. miantoa azy ireo. Open the heavens over them. Oka hosokafanao ny lanitra eo ambonin'izy ireo In Jesus' name. amin'ny anaran'i Jesosy. Who of you want a new life? Iza amintsika mila fiainana vaovao, miova ho vaovao mihitsy. Lord, this morning Amin'izao maraina we izao repent mibebaka from the izany old life. ny amin'ilay fiainana ndalo We taloha do a new life. fa hiaina fiainana A new vaovao, way of living. fomba fiaina vaovao. We are new. Vaovao Say izany with me, we are averentsika new. izany, vaovao isika. Say it. Avereno izany, vaovao isika. Amen. Say it again. Avereno indray Say now, I'm a new creature. dia mitenena voary vaovao aho, I'm a brand new person. olona vaovao aho, I'm born again. teraka indray aho. Today Androany is the first day ny andro vaovao of voalohany my new destiny and new future. ny amin'ny hoaviko vaovao sy ny antsaratsarako vaovao. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Give the Lord a hand. Ndao tsika rehetra hitehaka. Tehaka mafy antsika moa Jesosy. Asio aleluia mafy tsara moa e. Manasarao hitsangana risaotra ny tompontsika. Mino aho fa tsy hoe nandondona ntsony ny tompo teo efa niditra kosa e. Aleluia. Vaovao ny tananao dia isaora Andriamanitra. Manaova fisaorana vaovao. Na fomba nafahofahofanao tananao to vaovao mihitsy. Aleluia. Ankasitrahana iray amin'ny anaran'i Jesosy. Mampiasa amin'ny mpanomponao sy maniraka azy ianao. Anahitranay efa misy taona izay a. Réveil tokoa ny ao am-ponay fa mandalo amin'ny renouveau le réveil. Misaotra betsaka tompo fa fotoana ny zava-baovao zao. Ankasitrahanay isaoranay averina aminao ny voninahitra. Andriamanitra ianao ary Andriamanitra miteny. Andriamanitra miteny izay tianao, Andriamanitra mitondra sy mitantana anay. Ho fotoana manokana andro maraina ahafahanay mifanena sy mifankahita amin'ny fahatsaranao. Tsaroviny tsirairay avy izay tonga eto niny endriky ny vesatra voavaly tao anatin'ny teny avokoa satria namanga ny fivoriana ianao androany. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazotoana vetivety a. Alleluia. No fanatintsika ho fisaorantsika an'Andriamanitra. Ny amin'ny fotoana androany a. Alleluia. Firina tsapa hoe voakasika izy tamin'ilay teny andro amin'ny maraina. Ny andra izay mihitsy amantsy. Ho tonga ny zava-baovao rehefa vonona ianao vaovao sy manao zava-baovao.
Tsotra tsara ny teneny teo enao izy ovaozy izy ao fa tsy hoe miova ho azy le izy fa mandray fanapa-kevitra ianao anisan'ny définition ny réveil io tsara ny teneny teo ny fifoazam-panahy ozy izy dia olon'Andriamanitra manao zavatra vaovao. Alleluia. Mihina fa voatantsika andro amin'ny maraina. Amen. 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 Amin'ny zoma mbola Dr. Yohana no mitondra ny teny ataovy isan'izay afaka ianao manatrika miaino sy mandray ny teny izay apetraka Andriamanitra eny ambavany. Alleluia. Daontsika hitsangana ary dia tsofina rano ianao ho tanteraka eo amin'ny fiainanao ny teny mpanavaozana napetraka Andriamanitra teny ambavan'ny mpanompony androany. Mizotra ho amin'ny fifoazam-panahy fiainam-panahanao aminaran'i Jesosy. Mandalo eo amin'ny fiavaozana na fanavaozana mba tonga anao ho tonga olona voary vaovao tokoa, mpanao zava-baovao ary mahita fefalasa tokoa ny zavatra taloha. Toy ny fiaingana vaovao miaraka amin'ny tompo ty maraina ty anao mandehana miainga atreo fa manomana fandresena ny tompo ary fandresena vaovao. Veloma anatinao ny finoana fa marina tokoa fa manampy anao izy hanamboatra an'izay rava sy potika na izay simba. Fa Andriamanitra koa izy afaka mamorona zava-baovao sy mameno zava-baovao. Herinandro tsara aminao ty herinandro ty satria ny safidy ianao hiaraka amin'Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara moa ianao mihitsy koa ny tsara fanahy sy tsara toetra. Anaran'i Jesosy. Amen. Zareo ny fahasoavana fa fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao ary fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo. Amen. Tay Jesosy daholo amin'izy mamy fotoanantsika.